Klasi tupkufa falmera bano tunga sunje eto anati niftona ni fapala lamba wamni zoto andzawari asaina panazani no anzo izani yacham ni faran vava uchanga piara muna avya chan ulna yenna nuna muinyen zazati mulnde beira iratuka ulna afamisa yefacha yankunu mbula manaraka fitzabuna amni zovtona izo omni optal si asher de vatumanj fukachni finana na sukacha anjan masin tane tuerana na diabakuli mlazam tikiani ya tipriyem vava Ulaen numati vukatin fina na sukatan dan masina tiet fatmadi, zaya vem na fiana kaverna rusa mia fa yisereu, kan yevata kusa, numbula manara ka fitsa buna, etomni optal se asherte. Ran tena miset zan ya dia zazati numat, tetom noptal zan, de fatonan rai, tiptonan rai, shiftonan rai ya lakim fultonan. Maria Nakufa, si zazakely dimiro ihany no maty fa nisy olo lehibe anankiray koa anisany maty a dia ankehitriny a mbola misy tsabona eto amin'ny hôpitaly amin'izao fotoana zao zaza telo a sy olo lehibe anankiray izy io zany a ny fomba fisehony a dia miseho amin'ny alalan'ny fandoavana mazava ho azy a toy ny ataontsika hoe intoxication alimentaire rehetra dia marary be ny kibo taraina maraty be le marary ary malemilemy a tena malemilemy be mila tsy aray tena zany raha ny zavanisy ny sabotsy teo na sokatra andranomasina anankiroa repanjono avy eo amin'ny fokotany maro fototra avetrahany motetehina ary ny zaraina tamin'ny fianakaviana sy ny namana akaiky ary ny ampahany namidy dia ny an-tsena isany ny vidy andriamatoa jean vadiko nivarotra ta mpandranety raha nivarotra mpandranety zany dia tonga izy tamin'ny sabosy ariva dia izy zany nataony ro de samby niaraka nihinana aby zany zay dimiana fa ikiry zany mbola sy nihinana firy fa sy tiany de araka viavy koa sy nihinana de zay telo zany za de madamo de ti io zany tegna nihinana de kiakandro lady zany zay de nandeha tampiangonana zay nivavaka de mbola sisy nihinanina de izy amizay lady avininana izy de efa sy tonga tampiangonana koa zay fa magnendo ny lovo zany feny be vavoniko nandoa foana lahy nandoa toetrany moa ny fanadiadiana karaka ny fantatra dia manodidina ny zateo ny olona nihinana ny reto sokatra andranomasina ireto ny ariva teo tonga nyjeriny marary teny amin'ny hôpitaly ireto tompona ndraiky mpanjakana avety vatomandry ary ny tsapa alahelo anyireo fianakaviana manamanjo marina moa fa dia raisinantanina mahamaimpona avokoa ny fitsaboana ary manome toana amin'ny fividianana fanafody ivelan'ny hôpitaly ny solombavambahoaka omaly moa no nitrangana izany loza izany tany amin'ny hôpitaliny vatomandry fa nampafantarina ireo lehibe ny distrika sy ny ben'ny tanàna ny renivohitry ny distrika ireo atotakevitra sy lalàna amin'ny fitantanana ny loza sy ny tandiny loza any amin'ny faritra sofia araka ny angomovaoan'ny anisha ramiarbelo ny fomba fanatanterana ireo paikady aty amin'ny faritra sy ny asa tao ahafana miatrika ny loza ary fampafantarana ireo antotakevitra sy ny lalàna amin'ny fitantanana ny loza sy ny tandindinindoza ireo no ny ompana ny atrika asa momba ny politika pirenena amin'ny fitantanana ny loza sy ny tandindinindoza niarana amin'ny cellule de prévention et d'appui à la gestion des urgences na CPGU tanjona ny anenana ireo vokadratry sy ny loza voajanahary avy any ambony izay zany iarany tokony atao hamafisina sy atsarana tany ahafana miatrika sy manaro nefa simba an'izay fandalovany fodidravokazay tiako ihany koa manamafy ho antsika ty amin'ny région sofia fa efa nataon'iza zory ny atlasy de risque ny région sofia manana anjara toerana lehibe amin'ny fiadiana ny fivovan'ny toetrandro ny fiarovana ny tontolo iainana sy ny fambolen-kazo isan'izany ny fambolen'ny governora ny faritra sofia ny general lilson rene de roland ny zanakazo antsoina hoe soi azay karazan-kazo andalana ho lany tamingana no nahatonga ny anaran'ny tanàna antsoi ka ato anatin'ny lapan'ny faritra no novolen'ny governora izany ahafantarana ka mahafantatra ity karazan-kazo soi ity efa miresaka izay fambolena azanakazo zay atrany isika tsy hitrandraka ala fotsiny fa merina ireo ala efa miaringana sy hitsinjo ireo taranaka mampara amin'ny alalan'ny fambolena azanakazo no tanjon'ireo mpikambana mpitrandraka ala any amin'ny faritra amorony manihiny efa misehatra ao anatin'izany amoa izy ireo nandritry ny taona maro fa mbola miezaka hatrany ihany koa manaparitaka zanakazo ao anatin'ny faritra rodimanana sondra sy ionjavony miarana
tafiditra ao anatin'ny fandrarahana momba ny ala ny fitsinjovana ny hoavin' izany amin'ny alalan'ny fambolekazo mifanaraka amin'ny hazo notapahina no tsindriny avy ao amin'ny fikambanan'ny mpandraraha momba ny ala io. Tsy ho fandraisana anjara fotsiny ho hiatrany izy ireo fa tena atao isan-taona mandritry ny vanim-potoana fambolekazo ary efa homanina mialoana isan-ankazo satria dia manana ny tanin-janakazon'izy ireo manokana ny fikambanana. Tsy vitan'ilay mamboly fotsiny izahay fa manaraka an'ilay torohevitran'ny teknisianina manao aro afo miaro an'ireo biby rehetra tokony hanimba azy miambina sy manara-maso ara-dalàna araka n'izay tratranay. Natao ihany koa izao fambolena izao mba ho kirakiran'ny taranaka mapara aoriana ho dimbinay. Zahay koa mamokatra zanakazo dimy alina isan-taona sarana amin'ireo kataony mahatelo ireo sy ny mpiaramonina rehetra. Zanakazo efatra arivo fototra no novolen'ny fikambanana mpandrarahan'ny ala aty amin'ny faritra Moromani ahitana ny cantonnement Ambositra ao ambato finandrahana Manandrina izay natao teto amin'ny commune Ivato Centre. Zava-dehibe ny fahatsapana ny andraikitra tokony ho raisina dia ny fanarenana ny ala izay efa miaringana hoy ny avy ao amin'ny fobepatry ny tontolo iainana a Moromani ka namporisika izy ireo mba ho jerena akaiky hatrany ireto hazo novolena ireto. Araka ny hitantsika tao anatin'ny fanadihadiana onjavony miarana sy Rodmanana Sandra teo iny moa dia tsy hitrandraka ala fotsiny fa amerina ireo ala efa miaringana no tanjon'ireto fikambanana mpitrandraka ala any amin'ny faritra Amoronomanio ireto ary miezaka ihany koa izy ireo anaparitaka zanakazo manerana ny faritra. Fa tamin'ny alalan'ny fampahafantarana sy fanentanana ny mpanjifa ireo zo anana no nentina nankalazana ny andro manerantany ho an'ny zon'ny mpanjifa tany amin'ny faritra Anosy. Nampahafantarina ny mpanjifa ireo zoananany tamin'ny alalan'ny fivahinany tamin'ity onjabe iray taolagnaro ity. Izany no natao dia ho entina ankalazana ny andro maneran-tany amin'ny fiarovana ny zon'ny mpanjifa. Nandritra ity fotoana ity dia nisy ihany koa ireo fanentanana ny mba hahafahan'ireo mpanjifa ireo hanana fahasahiana mijoro amin'ny zoananany. Efa tafasangana ty an-toerana ny tambazotra miaro ny zon'ny mpanjifa izay tarihan'ny filohany Andriamatora Arson Octave. Efa miresaka izay andro maneran-tany ho an'ny zon'ny mpanjifa izay hatrany isika anisana namarika ny andro maneran-tany ho an'ny fiarovana ny zon'ny mpanjifa ny fitaliavaparitry ny mpanjifa ny fitaliavaparitry ny renivohitra Bongolava Omaly ny fijerena ireo vitin'entana izay tena fampiasan'ny mponina amin'ny andavanandro sy ny fisavana ireo entana efa lany tato moa no anton'ity fidinana ifotsiny ity. Ry zareo andrenjatovy no mampafantatra antsika ny momba izay. Nidina ifotony tena nivondreo mpamonjara teto tampitanana tsiromandidy ny ekipa ny fitaliovam-paritry ny indostria ny varotra ary ny asa tanana teto amin'ny faritry Bongolava tao anatin'izao andro maneran-tany fiarovana ny zon'ny mpanjifa izao. Asa fitsiriana sy fanaraha-maso ny mety ho fioaram-pefy no anton'ny fidinana ka nosinganina ireo izay tena mampikaikaiky amin'ny vahoaka mba ho fanomezana fahafaham-po azy ireo. Ny fijerena ny entana lany taty ary ny tena tsy adino dia ny fijerena antony sarany atao amin'ny fampidirana fahana antony a hoan'ny amin'ny vola indrindrindrindra sy ny fanaovana depo amin'ny vola dia efa nisy ny fampiresahanay tamin'ny orinasa Telma dia na amin'ny alalana izy ireo a risaorana anazy a ny andraisana manontolony amin'ny lalana taripia amin'ireo zeminia mandisy sarany amin'ny fampidirana fahana mandisy sarany amin'ny fanaovana depoa izany moa ataoko hoe fiarovana zon'ny mpanjifa mbola itoy zany amin'ny ataoko hoe fijerena ny tambazotra hafa zay arakaraky ny fivoarany fanarahana ilay izy a dohatr'izay koa amin'ny fijerena ny atao hoe retention de stock reny olona manipoka hitandiny dia manolotra an'ilay vidiny avy eo rehefa mahita hevika anaovana an'izay. Tsy voasambany no nisy ny fanaraha-maso nataon'ireto tompona andraikitra nyvarotra ty amin'ny faritry Bongolava reto ary tsy mijanona teo ihany koa fa mbola itoy hatrany izany. Avy eo amin'ny lafiny toekarenana mpiatadin-dokanga ny mpiantsehatra rehetra momba ny sehampiariana lavanila any amin'ny distrikany Mandritsara amin'ny fanatsarana ny kalitaon'io vokatra io ka najoro any an-toerana ny rafitra vaovao CDV na ny conseil de district de Vania mba anaraha-maso io vokatra io. Manazava amintsika Georges Aston eo amin'ny sariny Randrinasolo Tarine.
tafapetraka aty amin'ny distrika ny Maritsara ny rafitra vaovao misahana ny fikarakarana ny vanille io le antsoina hoe CDV na conseil de district de vanille nampifantarina reo mpiantsehitra rehetra mikasika io sepiarina io ny fitsarana n'io rafitra io izay zao zany agnatin'ny magnapolitika io rafitra io isaka ny distrika ary mipaka tany amin'ny ny commune zany ny tonga anjara Maritsara zany dia nanangana ny comité de district de la vanille zany zahay dia nahatana an'ireo fanjakana zay eto eto toerana manomboka amin'ny depute ny tireo amin'ny distrika ireo ataoko hoe ny sapararaha teknika zay misahana zany ny agrikultura zareo amin'ny gendarme sy ny polisy sy ny tarindreo ary eo ihany koa zay tena mpisehatra amin'ny lavanila zany zay mpandraraha mombany lavanila tety ihany koa nandinihana ny tety andro hanokafana nitsena ny vokatra vanila aty amin'ny renivohitra androna manitra fa tsy mifananavitra tamin'ny taondasa ny fitaom-pivotazana lavanila amin'ity taona ity satria efa hita fa ny atsara ny vokatra lavanila taty amin'ny patrik distrika ny Maritsara tamin'ny taondasa dia tsy mifananavitra amin'izay koa le voangona tamin'ity taona ity ary de izay angambany no alefa ho any amin'ny ministera ny atonga ny mpiantsehitra rehetra mikasika ny separiana vanila io mba samy hanara-dalàna indrindraindrindra ny hanatsarany kalitaon'ny vanila aty amin'ny distrika ny Maritsara no tandrona amin'ny fananganana io rafitra vaovao io avy amin'ny lafiny kolontsaina kosa indray ampitombo avoeny sehatry ny kanto sy mpahazo tompontsoa ny tanàna nantsiranana ny fisin'ny fotodrafitrasa trano be ny serasera sy ny kolontsaina banja avy amin'ny fitondram-panjakana ny ndinin'izay hoentiny solotenany televiziona malagasy anantsiranana tombony lehibe amin'ny mpisetra momba ny zavakanto ny fisian'ny tranobe ny serasera sy ny kolontsaina izay nomeny fitondram-panjakana nampitondrasana agnarana hoe banja ety antsiranana satria tsapa ny mpanakanto fa agnisan'ny ampitombo avoeny ny fahalalan'izy ireo ny fisian'ny fotodrafitrasa ity fagnomezana izy io ary fagnomezana raha nilaigny raha tsisy teto raha tsisy teto ary ny mpanakanto koa hitanao ny efa manomboko maro izy amin'ny tanàna ty maro ka nanyserasika tragno fiaognana azoazo ny artiste tsara miaogno ato misy tragno fiaognana ato misy salle de conférence ato misy fagnanaovagna fampisehoagna ato misy toerana tokony hikoragnana misy bureau ka za tsy nahita raha tokony fagnotaniagna tsaratsaran'izay eky hoany ny mpanakanto tombontsoa maro ny azon'ny tanàna ny antsiranana amin'ny fananana banja ity satria efa antitra na tsy misy mihitsy aza ny toerana malalaka tahaka itony na zay aza tio tsiliky misy zio tio zahay relianse française zegny ny tany fomboana tio tany zegny nagnampy be ary zio naviany raiky ty za mahita izy efa moderne be zy le conception merci président ary zay magnategna fa tsy perte digona avy amin'le infrastructure mirairay arika zany nivoaka ny antsirana ankehitriny satria afa-pasairanina amin'ireo hetsika ara-kolontsaina samihafa eo ampejiny fampandrosoana kosa indray ny tsitika ny distrika ny manoro ny alohalon'ny madagasikara voafitany amin'ny faritany toamasina ny herinandro lasa teo ny jery ny fisotro ny asa fanamboarana izay nahoron'ny fitondram-panjakana moa no antondiany tamin'izany nanangony vaovao dominika raha andriamana tena ny jery fotony sy nanaramaso ny asa fanamboarana ireto fotodrafitrasa na olon'ny fitondram-panjakana eto manolo ireto ny lolo madagasikara manao soa dona stade manara-penitra gymnase hôtel de ville epp manara-penitra ary ny lalana ireo rehetraireo samy eo andalam-panamboarana avokoa ary azo lazaina fa mizotra amin'ny tokony ilana azy araka ny bokona ndraikitra izay ny fanarahana tanànany manoro ny tenako amin'izao fotoana zao a manara-maso ny fizotriny asa rehetra zay mandeha atao anatin'ny tampotanànany manoro ny ameza ananjy angamba dia fisaorana amin'ny tafotafo ho an'ny filoham-pirenena andry ny Irina Razoel satria ny vahoaka ty ny fotony dia misitraka ny fotodrafitrasa zay napetraka ny fitondram-panjakana nandritra ity fitsidihany ity no nylazany lolo Madagasikara
fa tsy tokony asa voritaka amin'ny hevitra bontolo ny fiainam-bahoaka fa avelo hiasa ny fitondrana. Eto dia manao ansoavo ho an'izay te anakorontana na te anozongozona izahay ato amin'ny faritany Toamasina dia miara-dia tanteraka amin'ny andriamatoa andriny Irene Razoelina sy ny governemanta zay taritiny prime ministra. Tsy ny eto tamin'ny tanàna Manory ihany no misitraka ireo fampandrosoana ataon'ny fanjakana ireo fa eny anivon'ny kommune dia efa misy fanorenana ihany koa. Ao anatin'ny fitetezam-paritra ataon'ny solombavam-bahoaka an'Anjozory be amin'ireo kommune misa 550 no anaovany tatitra ho an'ny vahoaka indrindra ny asa fampandrosoana nanampy ireo fikambianam-behivavy ihany koa ny solombavam-bahoaka ary ny hainony etaetan'izy ireo. Lovasoa Jose. Ao anatin'ny fitetezam-paritra ataon'ny solombavam-bahoaka an'Anjozory be ho an'ireo kommune 550 ato anatin'ny distrika no anamarihan'ireo fikambanam-behivavy isaky ny fokontany ny andron'ny valomarotra ka isan'izany teto amin'ny kommune Ambohibary Foilena. Fotoana ihany koa anaovan'ny solombavam-bahoaka tatitry ny asa vita sy ny taonany asa ho an'ity 2020 ity ny ainoana ny etaetan'ny mponina. Kommune rehetra manerana distrika an'Anjozory be dia nalamina mihitsy hoe manomboka tamin'ny 4 masa mandra-patonga ny 30 masa dia hitetin'ny kommune ray manontolo depute hifanaritavantsika ny aton'izay satria fampidinika aka reo hitahitantsika entina anaovana fampandrosoana. Ankoatra ny fambolena sy ny fiompiana dia maro fikambanam-behivavy eto Ambohibary Foilena no manao asa tanana tsy afa-manaotra nefa izy ireo noho ny tsy fahampiana ara-pitaovana. Nonay ny nangatahanay a ny zomba afahana hividy a ny zomba afahana miasa hitovikarama ka dia mankasitraka ny firenena mitiavana izay nankasitraka izany soa azo ny vehivavy izany. Manana tanjona zany izahay a mba hisy ny asa iombonana izay ataon'ireo vehivavy ireo mba hisy zany zany toerana zany mba hahafahanay mifanerasera ohatra hoe mba homena trano izahay satria mampianatra informatika afaka koa manao fotokopia sezi sy ny tao zavatra maro samihafa nefa izahay a dia tsy manana trano anatanterahana izany a tsy manana ihany koa fitaovana anatanterahana izany a. Namaly ny etahitan'ireo fikambanam-behivavy ny solombavam-bahoaka tamin'ny alalan'ny fanonorana ireo fampitaovana izay mifandraika ny amin'izany tsy adino ihany koa ireo tanora eo amin'ny sehatry ny fanatanjahantena. Fanipitony ny fitsidiaparitra nataon'ny solombavam-bahoaka izao natao teto amin'ny kommune Ambohibary Foilena izao. Mirosotra amin'ny 500 ny fananganana fotodrafitrasa poste avancé amin'ny kommune Ambatomena distrika ny Antsirabe faharoa iny vokatry ny fiaramientan'ireo vahoaka mpahazotombontsoa sy fanampian'ireo malalatanana moa no navitana izany fotodrafitrasa izany. Angomavaoan'ny Kady Rajaonera. Araka izao hita amin'ny sary izao kely sisa de ovidy ity poste avancé apetraka eto amin'ny kommune Ambatomena ity isan'ny amaranana ny asa ny fandokoana ny anatiny sy ny ivelany 5.3 tapitrisa ariary no tetibidiny ny fotodrafitrasa. Amin'izao fotoana izao ananganana EPP ahitana efitra telo ihany koa ny ao amin'ny fokontany Ambatomainty ao anatin'ity kommunity hatrany. Samy tatitra ny hetsika ireo mpianatra tany Vondrovorona sy Ankatso no lohatenin'ireo gazety mpiseho isan'andro voaray teto amin'ny televiziona malagasy tamin'ity atoandro ity ny lohateny misongadina ihany koa ny fepetra tokony ho raisina manoloana ny fiakaran'ny isan'ireo olona mitondrina ny tsy mikaretina COVID-19 irany Esperon no hamentina amintsika ny fiangazety. Gazety 4/10 no voaray teto amin'ny televiziona malagasy tamin'ity andro ny 6/10 martsa 2020 sy 2020 ity. La Nouvelle, Free News, gazetiko l'Express de Madagascar izay izany taratra malaza Madagascar ary ny titandrazana dia samy misintona ny mpamaky azy amin'ny lohateny lehibe mitatitra ny hetsiky ny mpianatra teny Ankatso sy Vondrovorona.
mpianatra telo voasambotra roa naratra nahiditra hôpitaly voaprofo hoy ny gazety ny fisiny mpampirisika mia mahery vaika ny hetsika ka voatery nampiasa baomba mandatsatra ny maso ireo mpitandro ny filaminana azo everina ny fikatonana ny oniversite noho ny grevy sy ny valanaretina ho any la gazete de la grande ile midi madagasikara ary la verite mahakasika ny valanaretina covid-19 sy ny firongatany eto madagasikara no lohateny lehibe ny fivezivezen'ny komorianina madagasikara sy ny malagasy mankany komoro no lalana iray mampiakatra ny firongatry ny aretina marary efatra amin'ny dimy no mampisehotranga misy fahasarotana miteraka dihevitra eto amin'ny firenena amin'izao fotoana izao ny mahakasika ny vaksiny fanefitry ny covid-19 eto antoerana hoy ny gazety mety tsy anankery ihany koa ny taratasy fanamarinana ny fahavitan'ny vaksiny ho andreo avy any ivelany hiditra eto madagasikara free news tsy fanarahana ireo fepetra 28/7 ireo tratra tsy nanao aritava atao anatin'ny 5 andro nanokana ny free news lahatsoratra ihany koa ny fananganana oziana mpamokatra sakafo antaolaniaro hiatrehana ny ady amin'ny tsy fanjarin-tsakafo vokatry ny fiaramiasa ny fikambanana fity sy ny fondation merieux ary ny vondrona nutrizet midi madagasikara covid-19 eny amin'ny oniversite 8 ireo olona voamarina fa mitondra ny tsimokaretina ateny akatso sy vodivorona ny faran'ny herinandro teo la verite sehatry ny fizahantany eto madagasikara na dia eo azany krizy maro ireo orinasa misehatra eo amin'ny tontolony fizahantany no misokatra tamin'ny taona 2020 5 ireo fangatahana fahazon-dalana anokatra agence de voyage sy ny tour opérateur raha 5 kosa ireo fangatahan-dalana anokatra trano fandraisam-bahiny l'express de madagasikara eo amin'izay sehatry ny asa vaventy izay asa maro no tokony efa natomboka ny fananganana azy maro amin'ireo orinasa nefa no vao manomboka miarin-doha la nouvelle tontolo ny politika anomboka rahapitso ny fivoriana tsy ara-potoana eny anivo ny parlementa rotonta afana ny adihevitra na eo amin'ny lafiny sosialy na eo amin'ny lafiny politika gazetiko clémence sarary nirina hiakatra eny amin'ny fitsarana miady amin'ny kolokolo rahampitso toy ny fiainona azy tao amin'ny brown chute sûreté urbaine Antananarivo teny tsara lalàna ity fampiatsoana ity ty tanindrazana nahazo fahafahana vonjomaiky ambany onitra ireo telo lahy voasambotra tany afrika atsimo tamin'ny trafika na volamena 3:70 ny raiky amin'ny 30/12/2020 lasa teo didim-pitsarana nivoaka tany afrika atsimo omaly 15 Martsa io izay ny amponitra 5:20 ariary la gazete de la grande ile nahazo loha masinina 5 ny fce eo amin'ny trangam-piaramonina indray malaza madagasikara tovila 5 taona tratra nanendaka teny isotry antsilava lehilahy iray no hita teny ampelatanany izay izany nokapahin'ilay lehilahy tamin'ny antsiny lohan'ny rahalahiny taratra tratra ny polisy ireo 7 lahy namaky fiarana depute tany taolaniaro ankizy tsy ampitaona ny 5 tamin'izy ireo inona ny vaovao sy ino vaovao faritra fongany jiolavy koa ny taolapaty rehetra tao ampasana tany meritsatosika noho nisehoany izany farany jejo mpivady maty tao betafo ny fianakaviany ihany no namono azy ireo vao manodidina ny tsy fandriam-pahalemana kosa indray manoloana ny trangana tsy fandriam-pahalemana ny Seotany Belsurmer sy Befas dia haharitra ny operasion atao any amin'ny faritra Menabe vokatry ity operasion ity moa dia dahalo misy roa no maty olona telo hafa kosa no voasambotra nandritry ny fidinan'ny OMC sy ny fivoriana tany an-toerana ho fikaroham-bahaolana no nafantarana izany Isabel Joda Celestine malazo roa no maty raha telo ny olona tsotra voasambotra ny faharoambifolatra amin'ny 5/10 ny volana marsa taona 2020 lasa teo nandritra ny operasion izay natao manoloana ny tsy fandriam-pahalemana tao Belsurmer sy Befas io no fantatra nandritra ny fionana ho fikaroham-bahaolana eo amin'ny asan-dahalo atao amin'ny faritra Menabe nataon'ireo OMC miondrika fanajana amin'ireo izay lavo izay manokana OMC zany amintsika miteny zao zany de efa misy renfort avy any amin'ny gendarmerie pirenena FIGN efa tonga atya amintsika aty maromaro izy ireo ary anatanteraka mission mandritra ny volana maromaro ny sorana sary moa zany a miavy eo amin'ny 5 fa ny tena tikotsiriana fotsiny zany de tsotra ihany hoe
aleontsika hiara-iasa fa vonona antsika amin'ny lafiny rehetra zany a anentsika sy anafoana ny tiazandalo ity. Enjehina hatramin'ny farany nahavanina ny alisandahalo hoe ny avy amin'ny gendarmerie pirenena. Miara-misalaza hay amin'ny tafitafika malagasy 3/5 dia mbola misy koa ny gendarmerie bravo avy amin'ny andrivazo. Ny commandant groupement zao tsy tantoerana satria any koa izy a izy no midirize mitondra ireo ekipa reo a amin'izay ady amin'ny tsy fandriam-pahalemana zay. Kalony sy fokon'olona no fantatra fa miara-miasa amin'ireo mpitandro ny filaminana ka nahazahoana izao vokatra izao izay mbola natohizana hatrany. Fanamory ireo zandary mandray fibaikoana rehetra ao anatin'ny faritanin'ny Mahajanga ny komandin'ny CRGN ka nanamafy ireo paikady entina miady amin'ny lafiny tsy fandriam-pahalemana indrindra amin'ireo komunina sy faritra Menanjakan'ny Asanjiola. Fanampanazavana Adriel Brice. Paikady vaovao no entin'ny zandary eto Mahajanga miady amin'ny tsy fandriam-pahalemana manomboka izao. Io no nivohitra nandritra ny fionana tamin'ireo tomponandraikitra ambony eo anivon'ny zandarimeria manerany faritanin'ny Mahajanga ka namafisina tao anatin'izany ny toromarika izay ifandraisan'ny zandary misimisy kokoa amin'ny vahoaka eny fotiny. Zavatra anakorogoavana ny tena ianteranay ato amin'ny faritanin'ny Mahajanga dia ny voalohany zany dia ny fanatsarana ny contact amin'ny population. Io zany hoezahanay a no ampisy kokoa anatsara ny contact mba ho zandarma akaiky ny vahoaka tokoa fa tsy zandarma mipetraka any amin'ny birao fotsiny. Ny zavatra faharoa dia fanaovana conception ny sécurité ao anatin'ny commune. Tsy miasa irery ireo zandary fa misy ny fifanomezan-tanana eo amin'ny tompona ndraiky mpanjakana any amin'ireo faritra voasokajy omena izay ahafahana mampiatra ity paikady ity. Eo amin'ny lafin'ny fanabeazana indray ny atrika fiofanana momba ny fananganana na fanitsiana ara-pomba demokratika ny mpikambana ao anatin'ny birao maharitry ny fefy ireo taletsekoly misa 7/17 ireo chef zap misa 5/10 ao anatin'ny siskoany vatomandry ny azo malaza teo na diabakoly. Ny hitatra ty amin'ny faritra Antsinanana nanomboka ny taona 2020 teo fiaraha-miasa ministera fanabeazam-pirenena RJK sy ny ONG Sofia Sivy amin'ny alalan'ny tetika asa tafita natantsoroka ho amin'ny fitantanana ny sekoly. Mena fiofanana ary ireo talentsekoly miisa 7/17 sy ireo chef zap 5/10 atao anatin'ny siskoany vatomandry mahakasika ny fananganana fanitsiana amin'ny fomba demokratika ny mpikambana ao anatin'ny biro mahatry ny fefy na ny faribonezaka ho amin'ny fahombiazany fanabeaza eny fotony noho izy andrekina ny fampandrosoana ny sekoly. Ny rafitra fefy zany rafitra anankiray atao anatin'ny fanabeazam-pirenena dia isy ny tambaran'ny vondron'olona fotony a amin'ny fitantanana ny sekoly dia izy io zany a mba atao amin'ny fomba ara-demokratika amin'izay zany a ny fananganana ny biraon'ny fefy masorona ary ho tsara rafitra amin'izay zany a ny fefy satria ao anatin'ny fivoriambe no anapahana hevitra ho amin'ny fitantanana sy fanatsarana ny fampandrosoana. Tanjon'ny tetikasa ny anatsarana ny fampidirana ny ankizy rehetra efa tonga taona sy fiazonana azy ireo ao an-tsekoly indrindra ny azahoana fanabeazana ara-kalitao sy fitantanana mahomby enti-manan'ny sekoly arahany vondron'olay fotony mandray an-tsara. Ny hitirenina Tsinanana moa nanokatra tampomba ofisialy antsy fiofanana etsy. Notolorana mari-pakasitrahana ny izy malasa teo ireo mpianatra miisa 250 mianadaza nahavita fianarana sy fiofanana momba ny informatika tao amin'ny centre de formation professionnelle Tenomada Ambanjarenivohitra. Nanatrika izany moa I Lucien Tongaravo. Amoaka mpianatra miisa 250 mianadahy izay nisalotra anarana mandresy ny centre de formation professionnelle Tenomada Ambanja ka nitolorana attestation de fin de formation satria nianatra informatika izy reto misy ny cours normal izay nianatra nandritra ny 3 volana misy ihany koa ny cours accéléré izay nianatra tanatin'ny 2 volana. Magnano fisorana ho an'ny mpampianatra izay nampianatra zahay zegny tegna omeny fisorana biby kokoa izy tamin'ny resaka fianarana informatika izy ary zahay koa zegny le resaka fianarana ity zegny tegna favononananay be zegny izy ity ianaranay izy ity mba ahafahanay zegny mahazo asa tsara zegny amin'ny amaray zegny.
na velombolo izay teo fotony na de mara le problème tsara misy izay le coronavirus misy ny etsy mazomafiantra sisa teo anatanota ba ministera de vita somatsara le fiofanana ary tanjona moa de mahay le mpiantra amma formation professionnelle anazy afaka miasa avy an-trano ry zareo ary mahazo ny maripahaizana mifanaraka amin'izay mahavelombolo ny zavatra nabokanomboany satria mahitantsika amin'ny politika fanjakana miezaka mba ampahay ny ankizy ary mba ampirisiky ny tanora idrika amin'nysehitra ny asa maria na fandian'ny faefatra reto navoaka ireto efatra amin'izy ireto ny lorea cepe roa ary ny bepc roa ihany koa tapitra ihany koa ny fotoana ny fampalalam-baovao teto amin'ny televiziona malagasy tamin'ity atoandro ity nankasitrahana ianao nanjo izany hatramin'ny farany nome fotoananao amin'ny manaraka indray soavatsara tompoklasy tompokofavy